Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankapaliana indray ary no anolorana anao ny fandaharana mahakasika ny mety toetry ny andro amin'ity anio ity. Raha ny mahakasika ny izay toetry ny andro izay ary dia ny tsiokan'ny alizay malefaka no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny ao anatin'ny 3 andro manaraka indray. Tsy maro toerana kosa izany raha ty amin'iny andrefan'ny nosy iny, izany hoe mety ahitana oran-tandrifin-drahona izay mety hanakotroka izany indraindray aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy aty. Raha ho an'ny rivotra mitsoka kosa indray dia ho mafimafy hatrany aloha ny fitsokon'ny rivotra amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny sy manodidididina ny morontsiraky ny faritra Sofia iny, dia aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana. Hojerentsika amin'ny antsipiriany indray ary izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izany izao dia ny fandimbasan'ny rahona sy ny masoandro no hibahan-toerana ho an'ny faritra maro manerana nosy. Maina izany amin'ny ankapobeny saika manerana nosy, arahana andian-javona ny vao maraina aty amin'ny faritra atsinanana aty. Raha ny tolakandro kosa indray, mahakasika izay toetry ny andro izay ihany ary dia misy izany tandrifin-drahona mety hanakotroka moa indraindray izay, araka ny efa nambarantsika aty andrefan'ny nosy aty, izany hoe ny atitany Melaky, mahazo ny Miandrivazo iny, dia aty amin'ny Bongolava ny ilany aty amin'ny farany andrefan'ny Vakinankaratra, aty amin'ny andrefan'ny Betafo aty izany. Toraraka izany ihany koa ny farany andrefan'ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny no ahitana izay ora tandrifin-drahona mety harakotroka izay. Raha aty amin'ny faritra sisa kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana indray ary dia somary eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany mafampana ihany. Toraka izany ihany koa morontsiraka atsinanana, eo amin'ny 27 eo ny maripana ambony indrindra, na ny ambany indrindra raha dia somary mba fahafahana aty amin'ny afovoantany, 10 ka hatramin'ny 13 degré Celsius. Aty andrefana kosa dia 30 ka hatramin'ny 33 izay maripana izay. Mahatratra 35 kosa ny ambony indrindra, dia tahatsika izany Maevatanàna sy Mahajanga ary Antsohihy. Izay toetry ny andro izay ihany. Raha ho an'ny zoma kosa indray ary dia mbola ny masoandro mibalika ny hibahan-toerana ho amin'ny faritra maro manerana ny nosy, raha toa ka somary mandrandrahona hatrany aloha ny ilany andrefan'ny afovoantany manontolo iny, satria dia tsy maro toerana izay ary izay misy mandrahona mety haran'orana malefaka ihany koa ny alina aty amin'iny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo iny. Raha ny maripana ho an'ny zoma kosa indray dia manodidididina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra aty afovoantany, somary midina kely, ary 27 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, miakatra aty amin'iny Taolagnaro iny, 32 eo kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia mbola 35 degré Celsius hatrany, dia ny faritra Betsiboka sy Boeny ary Sofia tany no ahitana izay. Ny amaranantsika azy ary izay toetry ny andro izay dia ho an'ny asabotsy dia misy izany ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo iny hatrany, fa ny faritra ankoatran'izay dia ho maina avokoa. Raha ny maripana ho an'ny sabotsy moa dia manodididina ny 24 sy 26 eo hatrany aty amin'ny faritra afovoantany, 28 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 23 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia ny faritra Menabe sy ny faritra Boeny, 35 degré Celsius. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay rehetrarehetra izay hatramin'ny farany. Mirary soa hatrany amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.